Fa anisan'ny asa goavana tanterahan'ny ministeram-panjakana, izay misahana ny tetik'asa ny filoham-pirenena, ny fanajariana ny tany, ary ihany koa ny foto-drafitrasa, ny fanitarana, ny seranam-piaramadin'Ivato, Ivato, ny momba ny fanatanterahana izay tetik'asa izay, no entina ao anatin'ny fanadihadihana manaraka. Mizotra ny asa fanitarana ny seranam-piaramadin'Ivato, Ivato. Hitazona amin'ny faritra roa alina metatra toradro ny seranam-piaramadin'Ivato. Izany hoe ampitomboana avo roeny amin'ny abe amin'izao fotoana. Anisan'ny tafiditra ao anatin'ny faritra ajariana ny ao anatin'ny tombony miaramila bany Ivato. Tafiditra amin'ny tetikasan'ny filoham-pirenena ny fanitarana ny seranam-piaramanidina Ivato ary tonga teny amin'ny bany Ivato nijery ny fizotry ny asa eny an-toerana ny ministram-panjakana Rivo Rakotovao. Ity ny anisan'ny tena fanomboana azy satria ny amindranan'ilay bazy ny erefity. Bazy ny refi zany no afindra ty a 4 hectare io tany io. Mezahana mihitsy zany satria avy any amin'zareo no ataoko hoe plan zavatra toerany maramily zany a, zareo mahay azy a, misy resaka sécurité io a, misy zavatra tsy ampiseho akory ary zavatra zay atao ary mba ezahana satria fa mba atao ihany zany dia tombo maramily zany mba izy toerana fanatanjahantena sinsisa zany hoe mba tsy maintsy tsara lavitra amin'ilay nisy taloha zay efa elabe nananganana azy. Mety narapenitra izy tamin'izany tamin'ny nanaovana azy a, fa lany ohatrany rehetrarehetra reraky ny taona dia zahantsika. Ny fanjakana malagasy no miaraka indrindrindra miaraka amin'ny ministeran'ny defense zany no anisan'ny miara-miombonantoko amin'izy io. Orinasa vahiny no manao an'ilay asa, izy mitondra ny vola atao négociation dia mitondra ny vola izy a, izy manamboatra azy a, dia anisan'ny izy ihany koa mitondra ny vola anaovana an'ilay lalana mivoaka avy eo amin'ny bany makany amin'ny tsarasotra. Dia zay no miaraka, zay no atao ary zay no atao tena fanombohana satria ao amin'ny bazin'ny RFI misy zao io no anisan'ny voalohany arodana tsy kelikely a, fa tsy tonga dia indray mandeha arodany tsy kelikely, mandrodana izy dia manamboatra an'ilay aéroport anisan'ilay apahany ilay aéroport eo a Ivato. Ravinala no endrika vaovao ny seranam-piaramanidina Ivato. Vinavinaina andray-pandeha hatrany amin'ny iray faingo dimy tapitrisa isan-taona ny foto-drafitrasa vaovao. Raha ny fanambarana ofisialy, mitetina 20 tapitrisa euro ny asa rehetra fanitarana ny seranam-piaramanidina Ivato. Orinasa frantsay efatra no miantoka ny fanamboarana, ao anatin'izany ny aéroport de Paris, Bouc Bâtiment International, Meridian Africa ary Colas Madagascar.